Fiadanane, ny tantarantsika androany dia mitondra ny lohahevitra hoe sarobidy lavitra noho ny volamena. Hatramin'ny nahaterahany dia nipetraka tany Lyon i Louise ary tena tsotsotra mpiainana. Antitra sy nanany teny izy ka tsy maintsy nifindra tao anaty efitra kely fadieranovana. Indray andro tsikariny fa nisy faritra efajoro somary nivohitra teo amin'ny rindrina toerana fanefinan-javatra ary ve io? Tsarony fa fahiny betsaka ny olona nanafina ny tahiriny amin'ny fomba toy izao. Nokapokapoiny ny rindrina dia enoiny pokaty. Arena sarobidy angamba no nafenina tao. Tena nanitikitika ny saina izany dia nosokafany ilay toerana fanefenana. Fa tsy ho mpanantenana ny azy. Fa boky tena tota feno vovoka no hitany tao. Nanantena ahita vola na volamena izy. Tsy nanintona azy akory na kely aza ilay boky. Fa rehefa andeha hanidy ilay toerana fanefenana izy no tonga tao an-tsainy hoe mety misy antonta taratasy sarobidy angamba na tsofoka anelanelan'ny pejy. Nefa tia tsy nahita zavatra sarobidy tao izy. Inona ary no antony nanefenana ity boky ity toy izao? Tonga liny izy ary nanomboka namaky. Baiboly efa tota tamin'ny andron'ny fanenjehana ny Huguenot ilay izy. Pandeha any am-piangonana i Louise fa hatramin'io fotoana io dia tsy nahafantatra ny soratra masina. Ny ampitso nosokafany indray ilay boky efa tota ary niaiky izy fa nahita arena. Novain'ny tenin'ny soratra masina tsikelikely ny fiainany. Feno fifaliana sy fankasitrahany i Louise na taloha na ankehitriny dia mbola maro ireo kristianina no voasambotra sy voagadra noho ny fananany baiboly. Mbola misy vidiny amintsika ve ity boky ity ankehitriny?